Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Anarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Salama daholo e! Antso maninona io? Salama daholo. Miala tsiny aloha tamin'le omaly aho fa nisy blème le son an, de tsy maintsy mamerina an'le vidéo aho zany. Ary zao nefa manao an'izy aho tsy direct akory ty fa nataoko efa nataoko mialoha mba tsy hisian'ny olana, mba tsy hisian'ny surprise indray sady misy déplacement ataoko ny atoandro de tsy trarako ny amin'ny 11:30 de mamerina ny fialantsiny. Zay. Tsy ho asiantsika resaka betsaka satria après an'izay wawawawawa rehetra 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 natao tamin'ny radio, télé na amin'ity Facebook ity ary an, de mazava ny tableau. Tsy nataoko fanontaniana moa izy, tsy nataoko question izy hoe moa hoe fa amin'ny eritreritra fotsiny hoe ary mino aho fa tsy za irery no mieritreritra an'izay fa isika rehetra hoe hiaina amin'ny empire mi-empire ve ny Malagasy, ny firenena sa mba misy espoir ihany amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao? Hisy fanantenana ihany ve? Ny valiny, mazava be ny valiny an, dia miankina amintsika ihany io. Tsy miankina amin'ny vazaha io, tsy miantsika amin'ny sinoa io, tsy miankina amin'ny be kintana io an, fa isika ihany io. Ireo firenena resahiko ireo tsika mahafantatra tsara fa misy ireo firenena mbola te hanjanaka antsika, misy firenena hoa te hanapasaka antsika fotsiny, te handroba fotsiny ny harenantsika. Fa isika ny tompon'ny tany, Malagasy ny tompon'i Madagasikara, tsika Malagasy ihany fa tsy ny vahiny. Zay zany aloha, zay aloha zany tokony hazava tsara mihitsy aloha. Ka le pire ou l'espoir miankina amintsika izany hoe samy mijoro isika mety io, samy miatrika isika mety io. Zay le izy. Tonga zany tsika zao am'le hoe am'le andrasantsika rehetra hoe action. Action ny andrasan'ny rehetra hatram'izay, action ny andrasan'ny rehetra rehetra analana reto le tsy valala eto amin'ny firenena eto ao amin'ny fitondrana reto. Ny bandy ao amin'ny fitondrana reo ny ataoko hoe tsy valala io. Zay rehetra miaraka aminy ao. Ry zareo le mpanendaka, le mpandroba, le mpangalatra, le manenjika, le managadra, reny, le mamono. Ao amin'ny fitondram-panjakana. Fa de zao de ny tadidiko de zao de ho lazaiko mba tsy ho adinoko le izy. Hitantsika tsara zao fa manjaka tena manjaka ny tsy fandriampahalemana am'izao fotoana izao. Ny insécurité. Ny miresaka ny voaendaka, ny voaroba, ny voatafika any amin'ny tranony, voatafika any amin'ny any amin'ny fivarotany sy ny sisa sy ny eny an-dalambe. Zay no tiako resahana eto. De lazaiko mazava aminareo, lazaiko mazava aminareo a, ny fangalarana sakafo sy ny akoho sy ny vorona sy ny namany a, ireny le kategorian'olona hoe non izy. Fa ny ny ala-botry zany resahako zany. Fa ny fanafihana, ny fandrobana miaraka amin'ny fitaovam-piadiana de mpitandro filaminana io tompoko. Hazavaiko aminareo rehefa avy eo. Tsy ny mpitandro filaminana hoe en général koa no resahako fa ny mpitandro filaminana ao amin'ny police nationale, USI, unité spéciale intervention. Reo bandy reo ny saka mainty fiantsoantsika azy. Reny le bandy hitantsika mi-défilé a, manao cagoule de mitondra arme de manao marche commando miainga be reny. Reny bandy reny no manafika antsika reo rehetra rehetra eo manana trano, tokantrano, orinasa, opérateur reo. Mahafantatra an'izany daholo ny polisy a, mahafantatra an'izany daholo ny gendarme, mahafantatra an'izany daholo ireo jeneraly ambonimbony ireo. Satria samy manana ny ekipany ireo, ry jeneraly ireo, manana ny ekipany ireo amin'ny sakamainty. Za tsy hiresaka amin'ny tompoko Abrasazy, tsy hiresaka ny Tahiana, tsy hiresaka an'ireny aho akory. Na le bado lany nakanina na tsy fihinana tena Majangary, tsy hiresaka an'ireny aho. Fa ny fanafihana no resahako eto. Ny fahatratrarana zany aloha de tsy hisy mihitsy satria ireo bandy ireo raha natao hoe unité spéciale intervention d'intervention a, ireo bandy ireo natao hoe hiaro ny vahoaka, hitandro ny filaminana, hiaro ny fananam-bahoaka, ry zalahy indray no tena mandroba. Ireo bandy ireo bien renseigné. Zay. Maharaka tsara daholo reo a, bien renseigné tsara reo ny zavatra ho tafihany, ny fanafihana ho ataony. Ka aza gaga nareo hoe maninona ny armée be mihitsy ny mpangalatra, maninona ny manana arme ohatran'ireny, bandy ao amin'ny UJ ireny, bandy rehetra rehetra ireny. Namako, zay no inona ny antony ilazako an'izay, namako a, miara ao anatin'io élément io niala tao, nangataka niala. Ary dia nangataka tamiko mihitsy hoe lazao letsy Marco izy fa tsy maninona lazao lazao Marco lazao amin'ny vahoaka ny zavatra misy fa zao anie ny fandehan'ity banditisme ity ary tsy iray ihany ny niala tao amin'ny élément io fa betsaka satria habibiana trop habibiana ny ainanao ny règlement de compte ao fa commando fosika daholo ireo. Zay aloha ray a, tiako tenenina aminareo, tiako ampitaina aminareo a, ny olona manafika eo dia raha ohatra te hanadihady an, raha hoe tena te hanao ny te hanao ny asany an, mipaka, dia asivo fanadihadiana ireo général ambonimbony ireo, ho resahako rehefa avy eo. Zay aloha iny fa zay hoe miverina amin'le resaka action tsika, action amin'ny fiainam-pirenena. Bien sûr hoe tena mila ilaina le action. Ny hoe fa io tsy action ty hoe tsy action fanalana vokona akory io na na action hoe marina fa hoe misy an'le hoa misy ny sirène de tonga de bing bang fotsiny. Tsy action fanalana vokona akory fa action fandravana ny fitondrana, action fandravana ny rafitra misy am'zao fotoana zao, ny rafi-panjakana. Zay no atao. Après misy ny fanenjehana ny foza, ny lohan'ny foza ka hatrany amin'ny farany ambany an, hatrany amin'ny fotony, iny hafa. Samy manana ny zavatra tokony ataony an, samy mahafantatra ny tokony ataony ny rehetrarehetra am'zay. Ary tsy hoe resaka afovoan-tany ihany io an, fa na hatrany amin'ny faritra. Zay no tiako tenenina. Betsaka ny te hanao a, betsaka ny te hanao hoe te hanao action a, fa tsy za irery akory no hoe te hanao action. Fa io koa nefa action manao ahoana? Parfum-na action manao ahoana io a? Manao ahoana dose-n'ny action atao ao? Sao de manao sarintsarina action. Zay mantsy no tsy mety amintsika. Fa de averiko indray. Raha amin'izao no hoe mizatra manao zavatra tandrametaka hoe hanao action tandrametaka, tena andizan'ireo foza ireo, andizan'ireo ary tena ho samboriny à gauche à droite. Izay no tsy anaovanao anao manaonao foana amin'ity. Izay no mahatonga miteny hoe miara-mihetsika daholo ny faritra rehetra, ok io. De mety. Miaraka amiko misy miaraka amiko misy miteny hoe ah, tena aza tenenina le andro Marco, aza tenenina le daty a hisian'ny action satria manjary miomana ry zareo a hiomana izy, hionona hiomana amin'inona izy? Roa ihany ny azony atao de ny hanohitra hatramin'ny farany a hatramin'ny ora farany na handositra, zay ihany ny azon'ireo atao. Ny ora farany tiany teneniko eto a dia mandra-pilavo an'izy mianakavy. Zay, fa tsy misy io hoe ho tenenina amin'ny plan de atao ohatra hoe ohatran'ny olona mpanao baolina io e. Raha misy alakamisy de fantatra ny baolina ny alahady a, isika fantatra hoe 11, ny adversaire 6. Zay ny afaka milalao. De na tenenina nareo hoe tena bandy goal goal avy any an-dafy hoe goal goal manana gamana gant tena mahafikotra baolina ny goal andreo tsy tafiditra eo tsika. Non. Efa fantatra fa 6 ry zareo a, tsika 11 a, inona no tokony atao amin'ilay 11 hanao an'ilay match? Zay. Zay no tiako tenenina hoe fa firy ny foza am'zao, firy ny foza? 400, 500, 600, on s'en fout. Tsika firy? Ny ady an-trano areo efa tsy mbola mitohy ny ady an-trano reo, ny balance ny an-dry zareo mbola mitohy hatramin'izao entre izy mianakavy ao. Fa de zao, za mino 100% amin'ny action a. Tsika vonona, tsika prêt tsika hifandona eo. Fa ny après, zay fotsiny ny olana kely, mbola miandry kely, ny après an, tsika tsy hanao an'ilay tantaran'ny olona tao amin'ilay tanana anankiray hoe tsy tian'ilay mpanjaka, hay ndao pehan'io mpanjaka io fa tena maherika hoe de pehan-dry zareo mpanjaka, nony maty ilay mpanjaka, eo vao samy nianany daholo fa izy no atao solony, de lasa niady hatrany ny niafarany. Ny tsika tsy hanao an'izay. Eto tsy misy resaka atsika, eto tsy misy resaka hoe tahotra intsony, tsy misy resaka intsony eto hoe tsy ampy fitaovana, ampy fitaovana tsika. Fa mila elana mihitsy le hoe e, voaongany ry a, de lasa nitsoaka, iny iny champion fa lasa nitsoaka, de miakatra i Sarabomba, de avy eo mikimaky eo ny tetezamita, de foza ihany ny foza, tsika tsy miditra am'zany intsony. Zay. De avy eo de tonga ny mpampandry tany a, de iny mandamindamina eo. Non, tsy misy io. Io efa amboarintsika, efa omanintsika ny olona joro eo a, ho arovantsika. Ny olona miara-miasa aminy eo a, ho arovantsika. Zay. Eo am-panomanana an'izany tsika, Malagasy ra io. Malagasy io ary tsy misy hoe afovoan-tany avy any amin'ny sisin-tany atsy fa rehefa Malagasy io dia Malagasy. Olona compétent no napetraka eo. Noho izany an, ny action, aleo tonga dia ho ataoko lazaiko ny anahy, raha avy aty amiko an, miandry kely ny action. Mahazo aina izao ilay alika maty maheno an'izay, satria efa nitahotra izy tato ato. Zay, miandry kely. Efa niandry foana tsika nandritra ny firy taona, 15 taona? Antony roa izy a, ny antony mbola tsy anaovantsika ny action amin'izao fotoana izao a, efa nolazaiko ny voalohany a, ny faharoa tsy afaka teneniko eto, fa raha ohatra ianao mifanena amiko, raha ohatra ianao hanoratra amiko dia hovaliako, arakaraka. Fa za kosa nefa nanome tsy ultimatum akory fa deadline faran'ny volana jona, faran'ny juin. Tsy voaongana amin'io izy. Zay fotoana zay, tsy voaongana amin'io izy ka na tsy misy action ao anatin'izay a, de tena ho tafapetraka io ao anatin'ny 10 taona. Mihinjitra indray. Tafapetraka eo indray raha champion a sy ny akohony. Raha ohatra isika fa tsy misy action, raha ohatra isika tsy samy mandona an'io mihitsy amin'izay mandra-pahatonga an'izay fotoana izay dia tsika koa no tena akoho lafataka ao anatin'ny ahako. Tsy afaka ny hanao tandrametaka mihitsy isika. Ireo tsy misy force reo na manana an'izy izy manana an'izy, tsy misy force zany reo na de hoe nalainy ara ny fitaovam-piadiana, de nalainy ny fitaovam-piadiana tary a, fa ny zavatra andrasana de ny faux pas ataontsika, zay fotsiny no andrasan'ireo sisa, zay sisa ny force an'ireo. D'accord aho hoe naka fitaovam-piadiana ry zareo a, nalainy tato, nalainy taroa, fa tsika koa, tsika ange tsy nanangona vato kely koa e, ary fantany zany. Zao aloha zareo mbola faly zareo mitaona ny volamena, mitaona ny vato a sy ny namany a, fa rehefa tonga ny fotoana ataontsika mitaona biriky am'izay reo manamboatra ny tranon'olona re tsy manan-kilofana. Zay ny toromarika amin'ny action lazaiko eto, tsy misy atahorana zany. Fa aza asiana hoe ah tokony tsy tenenina fa manjary miomana ry zareo, non, tsisy an'izany io. Hoe misy miteny amiko mantsy hoe aiza de hanafika ve de le hiteny mialoha. Tadidio fa ry zareo a tamin'ny nanongana, niantso izy, nanome fotoana izy hoe tongava alatsinainy 13 mai, tonga ny vahoaka. Malgré maivan-doha daholo koa ny ankamaroany. Zay fa de samia manaraka tsara, miaritra kely fotsiny zareo. Tsika koa mila mitsinjo nareo e, mila mitsinjo tsika le olona vonona hitarika. Fa tsy faly fotsiny amin'ny hoe tena hoe action de tonga de action chaud à chaud fotsiny, non, tsy zany io. De manaonao foana eo. Ny action efa misy any, misy action efa atao amin'izao fotoana izao a, misy felaka mandeha any, misy daka tsy maso mandeha any a, fa de tsy hatreto aloha tsy misy sahy miteny zareo, zay voa mangina amin'izao fotoana izao. Farany a, araka ny lazaiko. Ny tsy fandriampahalemana hoa an, le lazaiko teo, ny bandin'ny saka mainty reo, reo no manao an'io fandrobana mandehandeha eran'ny tanàna io. Ka raha ohatra ka tena tianareo hilamina ny firenena, tianareo hilamina ny tanàna dia mba tokony hanao ny asany ny PAC, manao perquisition an'ireo jeneraly maromaro reo. Misy jeneraly maromaro ao manana ekipa ao amin'ny saka mainty, ao amin'ny police nationale. Miandry an'izay zavatra izay aho fa raha ohatra tsy hanao n'inon'inona lisany, ho avoakako eto ny anaran'ireo jeneraly ireo aho dia mi-demerde lisany. Za tsisy atahorako an'ireo akory. Zay aloha izy fa dia samia mitandrina fa tsara. Zay ihany. Raha ohatra tsy tika hoe tena andeha tsara io an, raha ohatra tsika miady tsara ao anatin'ny firaisankina tokoa dia misy foana ny espoir, misy foana ny fanantenana na ho an'ny na ho an'ny tarenaka na ho an'ny taranaka na ho an'ny firenena ho an'ny Malagasy rehetra rehetra dia misy foana ny espoir. Zay efa salut daholo fa dia mamerina ny fialantsiny aho tamin'ilay omaly a, mamerina ny fialantsiny fa tsy direct ity fa tonga dia nataoko mialoha, tsy manakana antsika izany fa mazava tsara ny resaka. Salut daholo. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Anarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagasikara TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e?